Ry havana malala, am-pifaliana ny zontsika mihaona toy izao indray, izao herinandro vaovao omen'ny Tompo antsika izao, zontsika fampizara ny mofon'aina. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika, izay nanolotra ny tenany noho ny fahotantsika, hanafana antsika amin'izao miara-belona ratsy fanahy izao araka ny sitrapon'Andriamanitra Raintsika. Amen. Alatsinainy 26 febroary 2024, imanjina antsika lohahevitra hevitra hoe mampitandrina amin'ny didiny Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Jehovah ô, efa nandinika ahy Ianao ka mahalala ahy. Ianao no mahalala ny fipetrako sy fitsangako, sady mahafantatra ny hevitra eny lavitra eny. Voadinikao ny toetro, na mandeha aho na mandry, ary fantatrao tsara ny alehako rehetra. Fa Ianao no nahary ny foko, Namolavola ahy tao an-kibon-dreniko Ianao, hidera Anao aho, fa mahatahotra sy mahatalanjona ny nanaovanao ahy, mahagaga ny asanao, ary fantatry ny fanahiko marimarina izany. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra ary Anay Mpahary ny tany sy ny lanitra ô, Andriamanitra mpitaha amin'ny zavatra rehetra Ianao, ka mendrika Anao ny hisaotra sy ny dera ary ny laza, eny, voninahitra no anaranao masina, satria Mpanafaka Ianao. Tompo ô, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy Fananao Masina izahay, raha handray nofon'aina avy Aminao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Deoteronomia. Deoteronomia toko faha-28, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-14. Mivaky toy izao ny anaran'i Jesoa. Raha mihaino tsara ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao ka mitandrina araka ny didiny rehetra izay didiako anao anio, dia sandratra Jehovah Andriamanitrao ao ambony fehena rehetra amin'ny tany ianao. Ary ho tonga aminao sy ho azonao izay fitahiana rehetra izao, raha mihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Hotahiana ianao ao an-tanàna, ary hotahiana ianao any an-tsaha. Hotahiana ny teraky ny kibonao sy ny vokatry ny taninao, ary ny teraky ny biby fiompinao, dia ny teraky ny ombinao sy ny teraky ny ondry aman'osinao. Hotahiana ny aronao sy ny vilia fanaova-mofonao. Hotahiana ianao raha miditra, ary hotahiana ianao raha mivoaka. Atolotr'i Jehovah ho resy eo anoloanao ny fahavalonao, izay mitsangana hiady aminao, ka lalana iray no hivoahany hanatona anao, fa lalana fito kosa no handosirany hialo ny lohanao. Handidy ny fitahiana eo aminao Jehovah amin'ny fitoeram-barinao sy izay rehetra ataon'ny tananao, ka hitaha anao Izy any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao. Hananatra anao ho ferina masina ho Azy Jehovah, araka izay nianianany taminao, raha mitandrina ny didin'i Jehovah Andriamanitrao ianao ka mandeha amin'ny lalany. Dia ho hitan'ny fiainana rehetra ambonin'ny tany fa ny anaran'i Jehovah no antsoina aminao, dia hatahotra anao izy. Ary hataon'i Jehovah manana amby ampy izay hahasoa anao, dia ny ateraky ny kibonao sy ny ateraky ny biby fiompinao ary ny vokatry ny taninao, any amin'ny tany izay nianianan'i Jehovah tamin'ny razanao homena anao. Hovahana Jehovah ho anao ny lanitra, trano fitehirizan-tsoa, handatsahany ranonorana amin'ny taninao amin'ny fotoany sy hitahiany ny asan'ny tananao rehetra. Ary hampisambotra ny fiainana maro ianao, fa ianao kosa tsy hisambotra. Dia hataon'i Jehovah ho lohany ianao, fa tsy ho rambony, ary ho ambony tokoa ianao, fa tsy ho ambany, raha mihaino ny didin'i Jehovah Andriamanitrao, izay nodidiako anao anio, ka mitandrina sy manaraka azy. Ary aza miala amin'ny teny rehetra izay didiako anao anio, na ho amin'ny ankavanana, na ho amin'ny ankavia, hanaraka andriamani-kafa ka hanompo azy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy ilay Tompo sy Mpamonjy antsika, ilay mamehy izany mandrakariva ho anao indray amin'ny alalan'ny teny izay ifampizarantsika ka andraisantsika izany ho sakafom-panahy. Ny mofon'aina ho antsika anio voavaky teo dia Deuteronomia toko faha 28, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha 14, dia milaza indrindra ny amin'izay hoe inona no omena anao anio amin'izany mofon'aina izany. Mahafinaritra ry havana ny Andriamanitsika fa tsy mba manao akinafinafina na mila voatsiary fa tena manoro antsika mivantana tsy mihambahamba ny tokony atao mba hitahiany antsika. Manaporofo amin'izany amintsika ry havana mofon'aina anio izay ahazoantsika mamaly ireo fanontaniana ireto mba hanampy antsika hitombo. Inona no antoky ny fitahiana? Io ny andininy voalohany. Mihaino tsara ny feon'i Jehovah Andriamanitrao sy mitandrina hanaraka ny didiny rehetra. Raha lazaina amin'ny teny tokana dia izao, ny fankatoavana an'Andriamanitra ihany no ahazoantsika ny fitahiana. Tsy fanaovana rakitra betsaka na zavatra hafa mifanahatahaka amin'izany, tsy fombafomba sy fihetsiketsehana ivelany, fa izany mahadiso hevitra ny maro ry havana, manoloana ny handraisana fitahiana amin'Andriamanitra. Izao ilay fanontaniana faharoa, manahoana izany fitahiana izany? Toy ny andininy 3 ka hatramin'ny faha-13 ry havana ahitantsika izany, Hotahiana ianao any an-tanàna, hotahiana ianao any an-tsaha, ataon'i Jehovah ho lohany ianao fa tsy ho rambony, ary ho ambony tokoa fa tsy ho ambany. Raha fehezina dia izao, ny fitahian'Andriamanitra dia tsy momba ny ara-panahy ihany, fa tena mahakasika lafim-piainana manontolo mihitsy, ary tsy ho an'ny tena ihany koa aza, fa voatahy hatramin'ny taranaka ihany koa. Averina ihany anefa fa ny fankatoavana ihany no ahazoana fitahiana fa tsy zavatra hafa. Fanontaniana fahatelo dia izao, ahoana no hihazonana izany fitahiana izany? Io ny andininy faha-14 tapany voalohany. Koa aza miala amin'ny teny rehetra izay omeko anao anio. Tsy ny anio ihany, fa ho an'ny ho avy rehetra no tokony hihazonantsika sy hankatoavantsika ny tenin'Andriamanitra. mba haharetan'ny fitahiana amintsika ihany koa. Aoka tsy hadinoina fa mankatò mila voatahy, tsy mankatò mila voaozona. Diniho izany ry havana, dia raiso indray teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Ndeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay izay anehoanao mivantana amin'ny fitandremana ny didinao fa zava-dehibe ny fihainoana sy ny fankatoavana izany ka hahazoana fitahiana ary hahavoatahanao anay. Tompo ô, mivavaka aminao izay ho an'ny firenenay, hitanao ny fahantranay, miakatra ny vidim-piainana, vonjeo izahay. Tompo ô, Ianao no mahalala ny hiheveranao ny firenenay koa tanterao izay heverinao fa mahasoa, dia ny fampanjakana ny fankatiavana ny fampandrosoana ny firenena, ary indrindra ny fankatoavana Anao Andriamanitra. Mivavaka Aminao izay ho an'ireo marary, hitahianareo manana andraikitra amin'izany, ampinoanareo mana-manjo, anohananareo marefo zokiolona sy ireo sahirana, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny fianarana, Ny vavakay dia toa ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpamonjy anay, ary efa nampianatrinay koa ny hivavaka manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay. Ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaranao. Amamirapiritra ny taviny aminao anie Jehovah ka mira fo aminao. Hananatra ny taviny aminao anie Jehovah ka meno ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.